Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Salama, Balika. Homme 120 plus. Mazava izany a. Homme 120 plus. Homme 120 plus. Veloma e! Homme 120 plus a. Détecteur de mouvement. Vaovao be! Baliaka Homme 120 plus mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Jiro ahantona efatra lehibe miampy jiro iray mirehitra rehefa mahatsikaritra fihetsehana. Mandeha amin'ny herin'ny masoandro ary afaka mahanana finday farak'izay haingana. Manomboka amin'ny 700 ariary monja isan'andro mandra-pafeninao ny vidiny manontolo. Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Professeur mila vaniny ty iny. Any aminy any aloha fa ianao nantara ry zany. Hitanao zao ny teneniko anao hoe mampila vaniny anazy e. De mitondrà fitaovana elektrika sy elektronika izay mbola tsy fahita. Aa ka ela ela za aloha tsy mampanina ahy satria matoa tonga am tonga amle tanjona nieritreretiko aho ny ahy fianakaviako sahirakirana fianakaviako sahirakirana dia tsy mampanina ahy le hoe miezaka e za nankaty aho. Marina zao tonitony nge de mety tony e. Ah k'ireny efa fahita matetika, zavatra tsy de fahita ange no lazaina e. Zara tsy fahita. Ny an'lah zao inona? Inona ny entin'lah? Ny an'lah zao inona ny entin'lah? Ny ahako zavatra tsotra kely ty ka. Ty. Ty a. Rehefa jeren'lah ohatr'izao izy micro. Tena micro ito ka. Tena micro satria rehefa atsofoka amin'ny alina izy dia afaka anaovana ankizy karaoke. Tiako raha ianao fa mahafa kely an'ity a. Rehefa endahan'lah ty. Dia atsofoka ao amin'ilay machine izay ito. Dia azo itsaboana olona. Misy an'ilay hoe électromagnétique ty. Ohatrany hoe misy tsy en forme kely eto de alefa eto izy. Alefa eto izy de izy no mitsabo. Ah, fantany ty vao hita professeur ty de fantany. Raha tsy hitako indray zavatra sahala aminy. Hafa kely ty ka. Ny amin'ny micro ohatra ilay boribory iny lohany efa hitako. Ahay. Araivo ah, araivo oh, oh, araivo oh, manahoana tonga Allah. Zay mbola tsy nahita ohatran'iny aho. Misy anankiray koa hitako ohatra anankiray ohatra misy boribory eto. Eto amin'izay ilay mbola Micro studio iny. Ay studio anarana iny. Ah. Fa rirahira karazany hafa. Fa le lahy moa zany inona no. Ny aty ndray ty va. Inona ty? Inona ty valise be iny? Inona izy io? Ah eh. Mbola tsy hitan'ny lahy ty. Eo ny alina entiko eo. Ary izy ohatran'ny misy télé kely a. Eh, za aloha misy télé io, io le maneno. Pip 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 pip. Hatraiza nahitany lany io? Eh, tao amin'ny dadabe anay io. Ay, nampiasainy tamin'izany. Ah, ampiasainy izao ka, ampiasainy izao. Izany. Ah, dia tonga dia nalaiko. Dia ahoana izy dadabe? Hoy dadabe ah. Ah, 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 hoy. Natsato kely izy. Natsato kely izy. Ah, zao. Ha, ha, ha. Nitsoako izy. Ah, ah, dia hoy za ahoana hoa. Ah, sady tontontorontoro. Lasa nandeha ilay professeur hoa mba jereo io. Dia elah ve tsy mieritreritra hoe namono olona elah amin'izany? Ka tsatoko ity dia fa tsy afa-tsato. Ah. Ahoana? Motif maty dadabe. Hay, oh, maty ny dadabe. Zay ny andro zany. Zay ny andro zany. Eny, io ajanoko aminao io koa, ajanoko aminao io. Ah, tsy manino io ka. Ajanoko aminao fa jereo professeur. Zay tonga dia asehoy azy io. Finday cadeau! Finday cadeau ho anao! Araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma Wikif Max 4G sy Wikif Prime 3G Plus dia mizarà fotoana mamy amin'ireo akaiky anao. Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifan'ilay ho anao. Hitanao teo, torak'e, natolotr'i Nirimage.